Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Mankasitraka anao ny ekipany Le Cœur et la Voix de Madagascar, manaraka ny tranokalan'ny tvmada.com sy radiomada.com. Fokontany iray ao Atsimondrano, ao amin'ny kaominina Andranonahoatra no entinay aminao anatin'ity fanadihadiana ity. Azo atao filamatra ity fokontany ity raha ny firindran'ny asa, ny fotodrafitrasa sy ny fiarahamonina no jerena. Misy foana nefa ny endrikely ny mpandrafitra satria somary malaina amin'ny fanefana adidy ny mponina. Arahintsika ny tafatafa ny arahanay tamin'ny mpitantsoratry ny Akany Sambatra raha matoa andriamana tena anitra.